ny nitoriana zany toroteny zany rahasaina bava dia tao anatina tokatrano nampino kely anankiray tsy tany-piangonana akory fa tao anatina cellule tao anatina tokatranon'olona anankiray tsy nisy olona mihoatrany folo akory rahasaina bavy nanatika teo tam'izany niaino am'le toroteny nefa toroteny ngeza be toroteny révolutionnaire rahasaina bavy raha zay ny azo ilazana azy satria nanitsy ny zavatra be dehibe tany aloha amen nicorrige ny zavatra be dehibe tany aloha sy nampiseho ny vanim-potoana zay misy ankehitriny fa tsy nisy olona nihoatrany folo akory miaino an'izany toroteny zany rahasaina bavy ino zany alavanzo Jesosy lay liona amin'ny endrika zanak'olona halleluja rahasaina bavy malady satria zao vanim-potoana misy atsika zao dia vanim-potoana ny prédestination mety ny olona mety efa milaza taminay raha ny olona ohatranareo zao tsisy famonjena tsony mety ny fisainanao mihitsy no mikondane anao satria ny fisainanao dia devoly rahasaina bavy malady hoe ianao ndray raha olona ohatran'izao ianao ve mba fanandray fanamasina ianao ve mba ohatran'izao ianao ve mba ohatran'izao zao vanim-potoana zao raha lahy zao vanim-potoana zao raha nabaty dia vanim-potoana ny prédestination vanim-potoana n'lay testamenta testamenta ny rotomokase fito ny section-na rotomokase fito dia misy anarana any amilazanao ro anaray karanao eo anatiny so itsika tany amin'ny convention zany ozy izy manao hoe rehefa misokafana reo tomokase fito ro nanana ny anarany voasotra tao anatin'ny so dia ozy izy manao hoe lasa Kristy lasa Jesosy ro le tao anatin'ny so dia Jesosy misy niteny Abraham amen dozy taminareo manao zay le mystère ny remplacement satria teo amin'ny azo fijaliana Jesosy dia lasa mpanota lasa ianao fa rehefa misokafana ny so ianao lasa Jesosy raha lasa iny vanim-potoana ity na ny vanim-potoana zay misy atsika ankehitriny dia zavatra tena sarobidy tsisy afaka hita ny vanim-potoana zay misy anao misy anao raha tsy mibofidy renao tsy afaka hita ny vanim-potoana misy anao ianao ho hitanareo citation rehefa aveo fa ny olona rehetra raha lasa babalala dia miaina amina reflet na hazavana fotsiny fa tsy lay hazavana pure fa lay reflet na hazavany azo tany aloza raha Abraham zay no iainan'ny olona ankehitriny lay reflet nefa dia manajamba amen satria tsy lay hazavana pure no iainan'ny olona fa lay reflet na hazavana manajamba ny olona zany zavatrany raha lasa baba non hitanareo raha lasa babalala fa amen zao vanim-potoana izao dia vanim-potoana hafa mihitsy zay no mahatonga ny olona rehefa maheno ny torotenitsika dia gaka ianareo zany dia tena mba hafa mihitsy ny toroteninareo misy miteny mihitsy hoe ovainareo ny message ovainareo ny baiboly sy ny sisy fitsika afaka manao défi raha misy zavatra ovaintsika natendry tsoratra ray ao anatin'ny baiboly raha misy zavatra ovaintsika ao anatin'ny message natendry tsoratra ray azy au contraire mitoro ny message tsika raha lasa babalala satria amen tsy fantatry ny olona lay vanim-potoana misy raha lasiana babalala donc raha miresaka ianao hoe fahasoavana mizaniza pasteur ka mbola mampana tena mampandra disany fiangonany ka nilaza hoe mbola any pasoavany zao mbola azo vonjeny ianao androandro vonjeny tsisy ninona azo atao zany tsony rehefa tsy vonjena miloana andrena zao tontolo zao le olona tsy azo vonjena tsony izy raha lasiana baba satria miainga amin'ny resaka semence prédestination zavatra rehetra atretra tao anatin'ny fahasoavana na ny semence na ny ivray na ny tsiparafary raha lasiana baba malala dia samy tao daholo mifangaro tao daholo samy mitady fanamasina samy mitoloko samy rehetrarehetra azonareo ve halleluja amen samy nanao an'izay daholo raha lasiana baba malala fa rehefa tonga eo mifetrana ny fotoana anankiray dia tsy zay tsony ny zavatra misy satria ohatra ny zavatra nyresantsika foana raha lasiana baba malala tahaka ny ity ny testamenta vaovao dia tahaka ny na ny fahasoavana dia atosy tahaka ny hoe bureau raha lasiana baba malala amen zay ny raha ohatra ka ny resaka prédestination dia atotsika hoe maison na trano tsy raha iaby raha lasiana baba malala amen dia ao anatin'ny bureau dia samy afaka no tonga eo daholo raha ataontsika hoe ohatra hoe ao anatin'ny bureau ny ministre anankiray
ny ministre rahasyny vavimalala ao anatin'ny bureau nizaniza de afaky notonga ao miteny anao fa nivady aman-jany ny afaky notonga ao anatin'ny bureau afaka mifampiresaka aminy manao entretien aminy tonga miresaka aminy ao anatin'ny bureau ny ministre fa miteny anao fa tsy nivady aman-jany ihany ko fa ny olona mpiara-miasa aminy ny olom-pantany zay rehetra afaka maka audience de afaky notonga ao anatin'ny bureau-ny asika ve rahalasana vavy ifampiresaka aminy fa rehefa tapitra ny ora fiasany zay ora fiasany zay rahalasana vavy malala de nanditry ny 2 arivo taona ny sokafany bureau satria rehefa tapitra ny 2 arivo taona ny système vaovao niditra tapitra ny fahasoavana niditra rahalasana vavy dispensation any donc nanditra ny 2 arivo taona de nisokatra ny bureau rahalasana vavy ny rehetrarehetra de afaka niditra tao amin'ny bureau nananao entretien rahalasana vavy tamin'ny jesosy zay nanelanelany nanditry ny azo de l'église fa rehefa tapitra ny 2 arivo taona rahalasana vavy malala midiny bureau tapitra ny ora fiasana ny ministre de mody anetraniny amizay ary raha vao miresaka ianao maison na anetraniny isakafo izy tsy niretrarehetra tso no afaky notonga ao olona particulier tsy misy afa-tsy nivady aman-jana ny sisy rahalasana vavy no afaky iary sakafo aminy eo an-trano amen any amin'ny chambre à coucher efa tsy ny olona rehetra no afaky notonga any asika ve fa efa natokana rahalasana vavy ho any rehetrarehetra nataoko zay zavatra zay afanareo mahita sarisary an'ilay zavatra misy zavatra ohatrany efa i entsika faraky ny zavatra andehaniko hoe ny zavatra ataotsika de zao miinsistetsika manolona ny famarinana satria ny laika verimbery ny olona lasa inony olona ho lasa famarinana donc zava-dehibe ny fahafahatsika manindry mafy ny famarinana rahalasana vavy malala donc tsy ao anatin'ny azon'ny bureau tsontsika fa ao anatin'ny azon'ny trano rehefa tonga ao anatin'ny trano de miala ny tenue de travail tsy mbola manao salopety eny na de fany anatin'ny trano azy hoe ty salopety nanao votany fa tsoanao ny tenue de travail ary ozy rabranamo manao hoe batisa ny fanamasina de tenue de travail tsy hoe miala kory mba tsy ambarazana tsy zay ny tiako teneniny fa miditra milanindalina koa satria lay fanamasina zay batème nanaovana batisanao de lasa personne amen lasana vavy tonga olombelona io zany enao mihitsy ny lasa fanamasina tena ny rahalasana vavy malala amen eo mivandrotona zay misy atsika asika ve rahalasana vavy malala amen donc ao anatin'ny fotoanany maison na ny fotoanany trano rahalasana vavy malala de amen tsy natao any rehetrarehetra tsony zany donc ny olona ozy rahabranamo tao amle question réponse ozy mifanotanin'le olona inona ny zavatra hitranga rehefa mikatona ny varavara-pahasoavana de ozy rahabranamo rehefa mikatona ny varavara-pahasoavana de tsotra ny olona de mbola hitohy amen ivavaka ampanolo tena olona hiteny amin'ny olona hoe tianao jesosy miandro ny fivintomtsika mbola hitohy am'zany olona tsy azonao sakanana ny olona raha lasana vavy ao anaty fa eo mason'andriamanitra efa tapitra ny rehetrarehetra tahaka ny rehefa teo maty tamin'ny azo fizaritsosi ny teny hoe vita le dispensation ny lalàna raha lasana vavy nisokatra ny dispensation ny fahasoavana fa anao tsy afaka tsy nanakana ny olona andeha hitondra zanak'ondro vonona andeha anatitra voromailala andeha hanao ny fanao ny lalàna tsy afaka anakana ny olona ao am'zany ianao nataon'ny olona ihany zany raha lasana vavy malala fa tena santsika ny olazy tsisy an'andriamanitra tsony zany zavatra amen na ve onetsika rahalasana vavy malala amaky station fakiko vetivety station ty zay namarana ko azy tamin'ny alady teo rahalasana vavy zay ngeza be ary tokony fantatsika la demeure future amen tonina tamin'ny 2 août 64 236 ora la prononcé 236 fakitsika tamin'ny alady teo fa amafiso kely amen. Et nous avons vécu tous ces types ici seulement. Amen. Atsika ozy de nahita na niaina tamin'ireo karazana type. Amen. Hitatsika ireo karazana type rehetrarehetra reo. Quand vous en arrivez au 8e, rehefa tonga eo amin'ny andro fahavalo anareo, eo amin'ny fahavalo. Atsika malala fa ity ny fahavalo. Satria tato de nisy an'ireo taona fito ny fiangonana. Amen na ve? Lasana vavy malala. Nisy an'ireo taona fito ny fiangonana zay hitatsika nanomboka avy taty amin'ny Efesosy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 recettage de l'église ary eo amin'Andriamanitra reo le atao hoe andro raha lasana vavy malala zay no natonga azy laza ao amin'ny apocalypse 10 nenina tamin'ilay velona manak'izay ny anjely ary nanangana tany ozy hoe il n'y a plus de temps tsy misy andro intsony mais manao citation rehefa avy eo fa eo mason'Andriamanitra ny atao hoe andro raha lasana vavy malala de ny 70 herinandro ny Daniel ho an'ireo jiosy
ny 7 âges de l'église ho an'ny jentilisa. Amen. Donc rehefa tapitra ny 70 semaines de Daniel, tapitra ny 7 âges de l'église, tsy misy andro intsony. Satria ny andro fahavalo dia tsy andro intsony raha lasaina vavimalala. Tsy hoe andro fahavalo, satria ny andro fahavalo tsy miexiste zany andro zany. Lasaina vav fa ny dikany hoe andro fahavalo raha miteny tsy hoe andro fahavalo dia miverina ty amin'ny voalohany zany. Satria tsy andro fafito andriany ny andro misy. Amen. Fa rehefa miditra ao ny andro fahavalo ianao dia efa miverina retour au commencement. C'est-à-dire ny dikany zany raha lasaina vavimalala miditra ao anatin'ny mandrakitsy. C'est où sur l'Abraham on a une citation éternité réelle et authentique. Amen. Mandrakizay tena réel rahasaina vavy ary tena izy. Donc ny andro fafito dia hatreo amin'ny taona naodikiny farany. Fa ny andro fahavalo rahasaina vavy malala dia fantatsika fa miditsika ao anatin'ilay tsotsika hoe testamenta fahatelo. Zay tsotsika hoe mandrakizay. Azonareo ve? Amen. Donc ny mpitoro tendraika dia mitezany ao anatin'ny andro fahavalontsika, ao anatin'ny andro fahavalontsika. Fa firy no vivre na miaina ny conséquence an'izany raha lasaina vavy fa ao anatin'ny andro fahavalo marina izy.